fotoanandro am-pirenena raha diskady ambolohany dia ivaralela ny ambiny rehetra hoy Mac Alphonse. tetika Sava Ramada basy toliara teo aloha tsy marina ny vaovao miparitaka fa nisy ny fifanarana tany États-Unis hoy Eliara Bevay. Fitrandrana Soltany mila entanina ny tanora hitrandraka samy mevany ireo ankibony tany hoy professeur Johnny. Manatra ny fiarabana tompoko lasy sy tompoko vavy tonga soa indray atao anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MBS. Manasanao ampanajana izay anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Anarana 12 amin'ireo 13 voaroiroy amin'ny raharaha fifofonan'ny ainy filohan'ny fanavaozana sy ny fanongana fikasana fanonganam-panjakana no navokany gazety anabaka Africa Intelligence ahitana manamboninahitra mpisolo vava mpanao politika ary olo-malaza amin'ny setra isan-karazany eto Madagasikara sy any ivelany. Voaresaka ao anatin'ity raharaha ity ihany koa ny fisamborana ireo tanora GNZ telo izay lazaina fa tafiditra amin'ny fanakorotanana ny filaminan'ny firenena. Nolavy ny solotenan'ireo tanora Ahmad Yassine ny filazana fa misy fifandraisana amin'ny mpanao politika ny etsika izay nataon'ireo tanora ary nambarany fa mijoro amin'ny firaisankina sy miandry fampiresahana amin'ny fitondrana izy ireo. Narcisy Karazafy sy mbola avatsara no mitatitra ny antsipriany izay. Manamboninahitra mpisolo vava bentanana teo aloha mpandrara-pitantana orinasa tsy miankina mpitsabo mpandidy en la France assistante parlementaire mpampianatra kongo fosy olo-malaza hafa anarana 12 tamin'ireo 13 voaroiroy amin'ny raharaha fifofona ny hain'ny filohan'ny fanavaozana sy fikasana fanonganam-panjakana no navoaka ny gazety Africa Intelligence izay nanamarika fa andrasana ao anatin'ny 12 volana ny fitsarana ireo olona ireo. Raha ny vaovao ihany dia voalaza fa tafiditra ao anatin'ny raharaha fanohitoinana ny filaminana ihany koa ny fisamborana ireo GNZ telo menada izay mbola notana ny mpitandro ny filaminana. Tsy azo ekena ny fanasoketana ireo tanora ho miray tsikombakomba amin'ireo mpanao politika sy ireo olona voasambotra ireo fa indrindra ny filazana fa misy ambadika politika ny etsika ataon'izy ireo ho ny solotenan'ireo tanora GNZ. Aiza zay zavatra zay hatreto, ahoana zay zavatra zay hatreto, fa inona ny zavatra misy, inona ny manery anareo. Satria zahay foana ny mouvement GNZ foana no soketaina hosoram-potaka ny amin'ny hoe irany mpanao politika hoe inona ty ambadika ny rajoelina sy ny ohatran'izay. Nefa zahay tsy manana fahefana anenjika ny rajoelina sy ny firongona. Ry zareo no eo amin'ny fitondrana nomeny mouvement GNZ fahefana afaka anenjika sy afaka inona ty ataontsika hoe idéclaré an'izay inona ty ataontsika hoe karazana fitantanana sy karazana ataontsika hoe abus de pouvoir indrindra karazana famadiaka ny razana zay nataony fitondra teo aloha zay. Tsy resaka atsika regny le tatitra navoaka ny cour de compte 4000 milliards volamena 3 tonnes tsisy toina. Raha ny fantatra moa dia ny zoma avy tokony aona amin'ny Prime Ministre ireo tanora etsy andanin'izay fantatra ihany koa fa nametra-pialana tsy ho mpanolontsaina teknika imikolo araka ny rantona avoakany tsy hainareo ny miaino fa izay miteny dia lazainareo vao vidy vola tsy haiko ilay politika mangina rehefa mahazo toerana ho ihany imikolo tao amin'ny rindriny. Vaovao makasika ny tetikasa izay kasain'ny Varamada atao kosa dia nandiso ny vaovao niparitaka makasika ny tetikasa Varamada ny mpanolontsaina teknika ny filohan'ny fanavaozana ny Repoblika Eliara Bevay izay isan'ireo niady amin'ny tokony anafanana ity tetikasa ity. Nandritrany dia ny Prime Ministre tany États-Unis no nipoirany ity resaka ity saingy atreto mbola tsy nisy ny faneken'ny fanjakana ny fitrandrahana kasain'ny Varamada atao ho iatrany ny fanazavany. Rindra tsara ny tahiriny aina no hitaterina izay vaovao izay. Tsy nisy ny fifanarana nataon'ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta amin'ny firenena Amerikana mikasika ny fitrandrahana fasimainty aotoliara izay ataon'ny orinasa Varamada na ny basy teloara teo aloha hoy ny mpanolontsaina teknika ny filohan'ny fanavaozana ny Repoblika Rabevay Elia. Nambarany fa vaovao diso no miparitaka mikasika ny filazana fisina fifanarahana teo amin'ny fanjakana malagasy sy ny Amerikana. Tany États-Unis ny Prime Ministre hoy ny fanazavana saingy tsy nisy fifanarahana ny amin'ny firosona fitrandrahana fasimainty. Na izany aza
misy tokoa ny tsindry ataon'ny firenena Amerikana ny amin'ny irosona amin'ny fitrandrana io hoy ihany Eliarabe vahiny. Ny adihevitra mandeha moa zany amin'izao fotoana izao dia mandeha ny hoe nisy fifanarahana nataon'ny premier ministre mahakasika an'io varamada io, dia izay moa zany no miteraka adihevitra amin'izao fotoana izao. Ny tsara marihana aloha raha ny vaovao tonga eto am-pelantanany tena dia afaka milaza zany hoe diso izay vaovao miparitaka izay zany ka tsy nisy aloha izay fifanarahana nataon'ny premier ministre lehiben'ny gouvernemanta mahakasika ny varamada zay, mba ahafahana zany mampitony aloha ny apray-tanindrazana mahakasika ny ady amin'ny varamada io. Ny zavatra misy kosa nefa dia manao pression zany amin'ny fomba rehetra ny gouvernemanta amerikana zany mba hanekeny ny fitondram-panjakana n'io varamada io, fa hatreto aloha zany dia isaorana ny fitondram-panjakana fa tsy manaiky an'izay pression ataon'ny amerikana zay. Le pression moa zany dia miseho amin'ny endrika fatatsika tsara fa diplomatie moa zany no ampiasaindry zareo dia miseho amin'ny endrika hoe ratsy endrika i Madagasikara manoloana ny sehatra iraisam-pirenena ary tsy ho tonga eto amintsika ireo le investisseur amerikana ireo raha ohatra ka tsy manaiky an'io varamada io ny fitondram-panjakana. Sahala amin'izay koa ny amin'ny resaka AGOA dia hoe sarotra ny azahoan'ny Madagasikara ny AGOA raha tsy manaiky an'io ny fitondram-panjakana. Mbola sahala amin'izay koa hoe ireo ilay famatsim-bola ny amerikana rehetrarehetra eto amintsika ireo zany dia tsy ho azo raha tsy manaiky ny varamada ny fitondram-panjakana. Tsy misy afa-tsy ny fialana amin'ny fiankenan-doha amin'ireo mpamatsy vola mahazatra no ahafahany vahoaka malagasy misitraka ny arenany ho hiatrany ny fanazavana ary izany no amporisihana ny filohan'ny fanavaozana hoy ny fanazavana. Zao zany tsika dia miara mahita ary mahatsapa fa raha mbola akinitsika amin'ny famatsim-bola avy any ivelany zany fampandrosoana ny firenena dia tsy maintsy hanao pression sahala amin'izao foana zany ireo ilay firenena mihevitra azy ho matanjaka ireo. Ary zao koa zany dia manam-porofo fa ny amerikana dia fatatsika fa milaza fa fatsapan'adra an'izany zon'olombelona zany, fa tsika zany zao dia miara mahita fa rehefa ho amin'ny tombotsoan'ny amerikana dia manao ny fomba rehetrarehetra izy hanerena atsika mba azahoan'ny tombotsoany, ka fa miasa aminy zany le resaka varamada io dia manery fitondram-panjakana izy anao an'io. Ka ny anay dia mazava fatatsika fa tetikasa isan'ny efa nampiteraka resabe teto amin'ny firenena io. Ho anay manokana dia mazava koa tsy miova ny hevitra amin'ny fanoherana an'io tetikasa io, izay zany dia mampirisika ny fitondram-panjakana hatrany anana an'izay courage zay anohitra andrasana ny toyny. Fa vaovao mahakasika ny arenan-kibon'tany eto Madagasikara kosa indray dia tsy voatrandraka araka ny tokony izy ny arenan-kibon'tany eto Madagasikara kanefa aloharan'ny-bola goavana ho an'ny firenena hoy profesora Johnny. Manodidina ny 900 ireo carominier eto amintsika, misy ireo vinavina sy tetikasa afaka itondrana vahaolana amin'ny olany angovo indrindra ny eo amin'ny resaka délestage. Mila ampafantarina ireo tanora izany ho hiatrany ity profesora ity. Ny Antsipriam-baovao tateriny Narcisse Karazafy eo amin'ny saritsin-dratsariny mbola avatsara. Tombanana ho iray alina miliara dolara ny sandany arenan-kibon'tany mbola azo trandrana eto Madagasikara. Manana arenan-kibon'tany maro i Madagasikara kanefa mbola vitsy ireo tanora no samy miditra sy mitrandraka izany. Ilaina araka izany ny fanantonana banky manokana afaka matsy vola ny tetikasa raha ny zava-misy anefa dia mbola maro amin'ny malagasy no mijanona ho mpangataka famatsim-bola. Manam-porofo zany fa mbola mila rafitra mazava sy fanentanana bebe kokoa ny sehatry ny arenan-kibon'tany indrindra ho an'ny tanora izay tokony ho mpisehatra voalohany hoy profesora Solofo Jonis manampahaizana mikasika ny arenan-kibon'tany. Tsy hoe mila manan-karena, aloha averiko tsara. Tsy hoe mila manan-karena, efa manan-karena. Ianao zao tanora hitrandraka pétrole, ataontsika hoe na hitrandraka vilona lourde. Dia aty zao misy fikambanana anankiray, Avo Consulting. Dia tsy menatra ianao manatona amin'ny banky spécialisé mikasika ny fitrandrana. Misy anisan'ny lehibe maneran-tany BlackRock any famille Rothschild. Mihoatra ny 1700 milliards de dollars ny aktifan'olona ampiasaina. Karanana gasy manan-karena eto Madagasikara ny volany tsy ampy hitrandrahana ny any ambanin'ny tany sady tsy manana ny fahaizana hitrandrahana ny any ambanin'ny tany. Efa misy ireny organisme international be da be mahay amin'ireny zava ifapakejinina fa mila ianao tanora no manatona amin'ireny banky spécialisé ireny. Za teny misy 900 mahery ny karony ambanin'ny tany
dia manantonany eo amin'ny nisy nareo tanora anampetsaka amin'ny famahana ny olany delestage eto madagasikara nitetika asa fitrandrahana menaka mavesatra ho tsy miroro amin'ny alalan'ny famadiana ny menaka ho loharanonangovo everina mokatra menaka hatramin'ny 4 barila isan'andro tsy miroro ho iatrany ity manam-pahaizana momba ny arena kibontany ity efa misy ihany koa ny tolo-kevitra ara-teknika naroson'ny profesora Slof Jonis na dia mbola mila fandiniana ny lalàna aza izany nametrahana milina fikaroana ao iavoloha ary misy minisitra vonina iara iasa amin'ny fanatanterahana tetika asa na dia mbola misy azantsakany eo amin'ny fandrindrana ny asa eny fotony hoy ny fanazavana izaho miteny otatia asianay catalyseur raha 100 kilo na tonne asianay ray litatra dia androany iny dia mivadika pétrole conventionnel mivadika chefo ny azony jirama ampiasaina teknisianina roa zay nandeha araka amin'ny tona fanjakana 12 ny délégation na mandeha ty tsy mamenatra amin'ny teny amin'izany vonaza message vao eo anankiray ihany fa tsy omby roplan ny olona 12 dia za tena tsotra kely amadika 2 tonnes ao anatin'ny 15 minutes ho lasa produit azy ny jirama ampiasaina dia za rebirebena za rery tsy mahavita an'iny ary fa mila teknisianina miaraka amiko za tsy hitsangatsangana dia tsotrany raha hitsangatsangana za tsy fa ampiakaro aty Antananarivo ny 2 tonnes dia ataontsika eo avoloha za tsy mainky nafaka herinandro iny natapabolana ary ny tonga tsy mampanina azy zavatra izay zava-dehibe ny fampahafantarana sy fanentanana ny tanora momba ity seapiariny ity satria mbola isan'ireo loha hevitra tsy dia resahana firy eto amin'ny firenena ny arena kibontany tanjona ny ampivondrona tanora maro sy izara ny fomba atao ahafana misitraka ireo carreau minier miisa 900 misy eto Madagasikara le izy zany tanora ataoko hoe tonga saina zay ngambana fikajinana azy olona tonga saina hoe misy arena eto araka le tenen'ny professeur teo hoe tsy tsika tsy hoe andeha anakarena fa tsika efa manakarena fa ahoana trandrahana le arena araka le tenin'ny Henry Ford zay tonga miaraka aloha efa fanomboana rehefa mandeha tsikelikely zay makany amin'ny fahombiazana zany hoe le fahatongavana andrano aloha efa ngeda be zay dia ahoana afahana mitazona zay fiombonana zay makana tsaratsara kokoa fa indrindra ny pratika hitatsika ny olona jirama hitatsika ny olona Madagasikara hitatsika fa zay ny antony grève tamin'ny 25 septembre tamin'ny taona lasa zany hoe tsy mety voavaha foana le zavatra ohatrany hoe safosafona zany le olana atao tapenana kely dia goka dia tapenana kely ohatra zany nefa le zavatra rehefa miaina amin'ny professeur anao tena aminazy ny vahaolana 100% araka le teneny tao misy ana 10 000 milliards de dollars ozy izy tokony vola mivoaka anatin'le izy zany ohatrohatr'izay zany le tena nitanjona tanaty izy ndao ary asina ty conférence ty ampiambonina zay olona lina zay ngamba le izy ary tsara le izy olona vitsivitsy lo lina satria rehefa kelikely zany dia mahavita zavatra tsaratsara kokoa no mafisiny fa ny tanora mahery ny roapolo tapitrisa eto amin'ny firenena ireo arena kibontany ireo ka ilaina ny fandraisana andraikitra izy ireo mba ahafana mampandroso ny toe-karena sy manatsara ny fiainany vahoaka tontolon'ny tanora sy ny fampananana asa kosa indray dia mijery ny fomba anatsarana ny rafitry ny fampianarana manaraka ny kalitao sy ny politika fanamorana ny fidirana amin'ny sehatry ny asa ho an'ny tanora ny fitoram-panjakana amin'izao fotoana izao hoy ny ministry ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arakasa na inona na ino lazaina dia fanohitra lehibe ary fototry ny fampandrosona ny fampianarana hoy hatrany i ministra Todsoa Andriamampandry totosa androany moa ny lanonana fanalorana maro-pahaizana ho an'ireo mpianatra miisa 320 mianadahy izay navita ny dingana taona faefatra na ny master 1 iditra taona fahadimy momba ny lalam-piofanana fiarahamonina teo anivo ny fakulté ny toe-karena sy fitantanana ary fiarahamonina eny amin'ny université Ankatso tato-baovao eo amin'ny ndra-tsariny Tahirny miroso ao anatin'ny fanavozana isika amin'izao fotoana ka dingana lehibe ahafana manatanteraka izany ny fanatsarana sy ny fanamafisana ny rafim-panabeazana eto Madagasikara. Anisan'ny vina iombona ny sehatra telo dia ny fanabeazana, ny fampianarana teknika sy fanofanana arakasa ary ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa, ny fanofanana tanora ho matianina sy manana fahaiza-manao matanjaka ho fanohanana ny fanavozana sy ny fampandrosoana eto amin'ny firenena hoy ny ministry ny fampianarana teknika sy fanofanana arakasa. Ny zavatra tokony atsaraina zany dia hoe rehefa mavita ny fianarana ny mpianatra ety amin'ny université io na eny amin'ny centre de formation professionnelle zany dia tonga dia mpianatra afaka mamorona asa avy hatrany ny ilain'ny firenena. Zany hoe mamorona asa avy hatrany izy dia mamokatra
dia tonga dia misy vokatra azo gatsapaitana fa amin'izao fotoana izany dia tsy dia mifanindran-dalana loatra ny fampianarana izay azo tany ampianarana sy ny zava-misy eny amin'ny sehatry ny asa eny anivona orinasa io na eny anivon'ireny ONG sy ny zavatra bibetsaka tahaka ireny. Dia izay mihitsy zany le changement le fanovana izay atao zany amin'izao fotoana izao indrindra fa atao ministère de l'enseignement technique ty zany sy ny fanofanana arakasa hoe aovana ny mpianatra tonga dia mamorona asa avy hatrany izy ho an'ny tenany mba anana an'izany hoe esprit entrepreneurial, anana an'izany hoe saina tia fikarohana ka tonga dia mamorona asa avy hatrany. Dia ohatr'izay koa ireo mpianatra ety amin'ny université izay misy ny fiara-miasa matotra eo anivon'ny ministère de l'enseignement technique sy ny formation professionnelle sy ny ministère de l'enseignement supérieur sy ministère de l'éducation nationale izay efa miara-mamolavola zao zay izay hoe hijery izay plan sectoriel de l'éducation vaovao mba ahafahana zany manatsara ny système éducatif eto Madagasikara satria ninina olona zayntsika dia tsy maintsy fanotra lehibe ary fototry ny fampandrosoana dia ny fampianarana. Amin'izao fotoana izao betsaka ny mpianatra ny teny université manana ny fahaizana izy, manana ny diplôme izy nefa tsy mahita asa. Betsaka amin'ireo tanora malagasy na vita fianarana no tsy manana asa eto amintsika noho ny antony maro samihafa. Andrasana ho lasa mpitarika, ho mpitantana ary anentana ny vahoaka iny fotony manerana ny faritra tsirairay eto Madagasikara ho an'ny fampandrosoana eo amin'ny sehatra maro lafy ireo mpianatra manaraka ny lalam-piofanana momba ny fiarahamonina ho iatrany ny ministra. Satria ny olona nianatra dia tsy maintsy leader ny sosiolojia dia miofana amin'izany hoe ireo mpianatra eo zany dia hitarika olona ireo ary anentana vahoaka ireo amina resaka fampandrosoana satria ireo mpianatra eo dia nampianarina hoe ahoana ny fomba fanadihadiana amin'ny lafiny ara-tsosialy, amin'ny lafiny ara-toekarena, amin'ny lafiny kulturaly ny zava-misy eto amin'ny firenena dia ireo ny mahalala hoe izao zany no vahaolana ato amin'ity faritra ity hoentina ampandrosoana ny faritra anankiray na Madagasikara amin'ny ankapobeny. Izay zany aloha nisan'ny tombony ato amin'ity lalam-piofanana sosiolojia ity hofanina ny mpianatra mbo lasa leader izay hoe manana izay capacité de leadership zay. Ny faharoa dia hofanina ny mpianatra zany mba ho polyvalent satria raha manao sosiolojia ianao mianatra resaka toekarena ianao mianatra resaka science politique ianao mianatra zavatra rehetrarehetra ianao amin'ny resaka fambolena ianao mianatra zavatra pedapesa ianao ao anatin'izay ary tsy maintsy maîtriser ny mpianatra zany ireny zavatra ireny fa lesoka ety amin'ny université zany dia tsy ampy ny fitaovana ilaina amin'ireny labo maro isan-karazany ireny izay mba ahafahan'ny mpianatra manao ny pratika bebe kokoa zany ary ao anatin'izany daholo ny lalam-pifanana rehetra ety amin'ny université fa zany samy mity anareo fa mianatra mpianatra. Mpianatra misy 3.7 mianadahy na vita ny dingana taona faha-efatra master 1 iditra taona faha-5 momba ny lalam-piofanana fiarahamonina teo anivon'ny fakulteny toekarena sy fitantanana ny ex Ankatso no notolorana maro-pahaizana androany. Nandritra ny lanonana dia nijoro vavolombelona sy ny zaratraikefa momba ny lalana ny diaviny ary nanentana sy nampahery ireo mpianatra amin'ny fanohizana ny ezaka sy ny fikatsahana fahombiazana ny ministry ny fampianarana teknika. Vao makasika ny resaka fikonan-doam-pirenena kosa indray dia fitakiana fanovana no antom-pisian'ny tolona nataon'ny vahoaka malagasy ny volana septambra 2020 sy 2021 andrakitry ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana no mametraka ho fanamby ahazahoana vokatra amin'izany. Mitaky fanapahan-kevitra matotra ny fiainam-pirenena ary mitaky adidy-goavana avy amin'ny vahoaka malagasy no ny tsy fetezana nisy teo aloha izay tsy tokony averina intsony no antony nisian'ny tolona hoy ny filohan'ny CFM teo aloha eo amin'ny rindran-tsary ny tahiriny aina no hitaterina izay vaovao izay. Tsy zava-banona ny any aoriana rehetra raha diso lalana aty am-boalohany ka tokony tandremana ny fanatanterana ny fikonan-doam-pirenena hoy ny filohan'ny filan-kevitry ny fampihavanana teo aloha. Zava-dehibe ilain'ny firenena ny fikonan-doha hoy ny fanamafisana ka tsy tokony isy fanavahana fa ny rehetra no mila mamoaka ny heviny na ireo ray aman-dreny ara-panahy na ireo olon-tsotra na ireo mpiasam-panjakana sy ireo fikambanana maro samihafa eny fa ny vahoaka izay heverina fa any ambany ravikazo aza hoy ihany ny filohan'ny CFM teo aloha. Tako angamba matoa ny mpitondro amin'izao fotoana izao
nanangana ministère fanjakana moa izy teo dia lasa ministère tsotra izy amin'izao fotoana izao misahana manokana ny resaka fanavaozana midika zay fa tena zava-dehibe ho an'izao fitondrana zao tsy moavy ny firenena io resaka concertation nationale ka eto zany ny fijerevako azy dia raha ny démarche atao amboalohany no diso dia tsy manana ataontsika hoe légitimité ny fanapahan-kevitra raisy ny concertation nationale ka io tsika ny tokony hitandrina tsara fa misy zavatra tena tokony hojerena akaiky mikasika an'io resaka concertation nationale mba tsy hifanilikelika mba tsy hisy hevitra latsaka fa ny malagasy rehetra dia mitondra ny hevitra eo anatiny. Tsy tokony hiteraka ady hevitra ny fitariana ny fikonantom-pirenena. Tena ilaina ny FFKM hitarika izany, saingy tsy tokony avela ho izy ireo irery no hitarika izany, fa ananganana komity manokana mba hisy tena fahaleovantena tokoa raha ny faneho-kevitra. Tsara ny FFKM satria ray aman-dreny ara-panahy image na neutralité sy ny sisa zany FFKM zany nefa tsy mety io satria tsy misy raha mpanjakana izy ka izay nanao sokevitra io comité de pilotage ao anatiny ray aman-drenytsika ny FFKM fa mba tokony hisy ankolafy maro samihafa satria izay neutralité sy inclusivité zay no anisany mampahomby an'io concertation nationale. Raha mbola kajy politika fikatsahana tombontsoa manokana no hitondrana ny raharaha dia anahirana ny anatratra ny tena tanjona ho an'ny firenena. Mitaky fanovana amin'ny lafindrehetra i Madagasikara ary tokony hiainga amin'ny fokonando io ny fanehoana izany raha ny faneho-kevitra ihany. Mila fanovana ny vahoaka ka mitaky vokatra tsara taorin'ireny fitokonana sy fitakiana samihafa natao ireny ho hiatrany ny fanamafisana. Pejy ny finoana vetivety ny farana androany ny fivorian'ny mpiandraikitra fohibe ny FJKM izay nanomboka ny 12 aprily lasa teo teny Ampandrana. Afatra telo lehibe no nivohitra nandritra izany izay miantefa mivantana amin'ny fiangonana sy ny kristianina FJKM ho an'ny mpiarabelona ary ny tompon'andraikitra isan'ny tokony ary nisy ihany koa ny afatra manokana ho an'ny FFKM. Mitona ny fiangonana sy ny kristianina eo anivony sany FJKM izy ireo iorona amin'ny finoana sy fampamokarana izay ifantoa ny FJKM ary ijoroana amin'ity tompiasana ity. Miantony rehetra ioropaka amin'izay efa nampianarina sy nampinoany fiangonana manoloana ny endriny fanimbazimbana sy fanasotasotana ny finoana kristianina ankehitriny. Nampahery ny mpiarabelona rehetra ihany koa izy ireo tsy ravoravo-tanana fa hitodika amin'Andriamanitra manoloana ny fiainana miamafy sy miamarina ankehitriny, miamanahirana ankehitriny. Ny mpiandraikitra fohibe ny FJKM izay manaiky ny fiarahamonina sy ny mpiarabelona mandrakariva hoy ny fanazavana. Maro ny manahirana ny vahoaka ankehitriny ka iantson'izy ireo ny tompon'andraikitra isan-tsokajiny na olom-boatendry izany sy na olom-bofidy hijoro amin'ny fahamarinana ka ama ny manahirana ny vahoaka ny etaetany sy ny mampitaraina azy mba ho tena tombontsom-bahoaka no akatsaina. Mampahery ny FFKM izy ireo amin'ny mampaminany ny fiangonana azy eto amin'ny firenena usaha andray andraikitra efa nankinina amin'ny fitariana ny fikonantom-pirenena. Isika kosa ho an'ny fahazavan'ny firenena sady fanasin'ny tany hoy izy ireo namarana ny fotoana tamin'ity androany ity. Fa mbola mampametra-panontaniana ny fahaleovantena ny fitantanana ny firenena hoy ny mpanao politika miary ny Rentso. Mbola misy manko amin'izao fotoana izao ireo ery ara-bola sy vondron'olom-bitsy miezaka mifehy ny ankolafy ny fahefana eto Madagasikara. Vahaolana arak'izany ny fanavaozana ifotony sy ny fanamafisana ny fandraisana anjara ny olom-pirenena eny ifotony raha ny fanadiadiana nataony Narcisse Karazafy eo amin'ny sary sy zatsary ny mbola avatsara.
nanomboka antaona impolsivanjato amberivo nazahoana ny fahaleovan-tena hatramin'izao fitondrana fanavaozan'izao dia nisy foana ny capture d'état teto Madagasikara hoy ny filohany antoko nature hatry ny ela noho ny voahomana sy voalamina ny fitantanana ny firenena amin'ny alalan'ny kajikajy politika isan-karazany aka izay no mahatonga ny firenena ankehijainy rafitra tsy mahaleo tena ny fanjakan'olobitsy na vondron'olona mifeny fanjakana io anefa no antony voalohany tsy mampandroso ny firenena satria ireo mpamatsy vola sy hery matanjaka no mibaiko mivantana na ankolaka ny fanapahan-kevitra lehibe iray sy ny fanjakana tokony a tsika firenena mihitsiny a no ny firenena malagasy mihitsy no mametraka ny fepetra fa tsy ny mpamatsy vola zay no mahatonga anao fa tsika manaiky n'izay fepetrapetsany a dia ao amin'ny tafitro anatin'le capture d'état tsika ary apetraka mazava koa fa raha ny mpamatsy vola raisam-pirenena dia tsy ilain'ny malagasy satria ny malagasy a dia manana areta tsisy pesipesena na tanety io na andranomasina io na akibony tany io afaka tsara anaovantsika ny fampandrosoana ny Madagasikara ohatra raisiko fotsiny zao hoe ny volamena zany zao ny fanondrana volamena dia tokony atao malalaka ny fanondranana volamena ary fa mandray amin'ny anjarany fotsiny a ny fanjakana zany hoe ny taksa tokony hoan'ny fanjakana dia omena amin'ny fanjakana fa afaka manondrana daholo zay tokony afaka manondrana fomba iray ahafahan'ny olona na vondron'olona toy ny mpandraraha-goavana na mpamatsy vola iray sam-pirenena mifeny politika sy ny toe-karena amina firenena iray ho amin'ny tombotsoany manokana ny capture d'état ohatra amin'izany ny fanerena amin'ny fametrahana lalàna na tetikasa mifanaraka ny tombotsoan'izy ireo na koa ny fanapahan-kevitra raisina no nitsindry avy any ivelany fa tsy mifototra amin'ny filan'ny vahoaka ilaina araka izany ny fanovana ifotony amin'ny rafitra politika sy ny fitantanana anisan'ny sosikevitra narosony antoko nature ny fanamafisana ny demokrasia eny ifotony toy ny fanatanterahana ny fifidianana sefokotany mba hampandraisana anjara bebe kokoa ny vahoaka amin'ny fitantanana ny raharam-pirenena ny fifidianana madio alohany a dia tsy hany ny azakazahana fa raha tena manana fahavononana ny mpitondra mety Madagasikara zany hoe manapaka ny fiarah-miasa amin'ny mpanjanaka satria mpanjanaka eto tonga dia teneniko mihitsy ny frantsay efa 100 taontsika zay niaraka tamin'ny frantsay inona no azotsika fa ny anjany atsika ihany no anajany atsika ary manaraka zany a ny frantsay koa mbola izy daholo na ny fomba fampianarana tsy maintsy mierany aminy zavatra rehetrarehetra atao tsy maintsy mierany aminy dia tsy afaka manao inona mihitsy atsika tsy afaka hoe inona ny tena mety amin'ny vahoaka fa ny zavatra tokony atao a dia miainga avany fotony ohatra fotiny zao hoe tokony atao ny fifidianana filoham-pokotany tanjona ny ampianana ny fiatraikan'ireo hery ivelany sy hanamafisana ny fahaleovan-tena ny firenena amin'ny fanapahan-kevitra raisina ho ihany ny fanazavana mahakasika indrindra izay fitantanana raharam-pirenena izay dia miteraka adevitra sy mampametra-panontaniana ny maro ny fizarana sy fanomezam-bola ataon'ny fanjakana amin'izao fotoana izao rehefa isaky mitsidika faritany na toerana iray vola antapirisany an-tranomantsy no voatonona mandritra ireny fotoana ireny avy aizany vola ary amin'ny lahara-pahamehana ve no amoahana ireo vola ireo hoy ny mpanara-baovao mametra-panontaniana asa fampandrosoana ireny ka tsy tokony hipetraka adevitra hoy ny solombavam-bahoaka Pety Rakotony Ainy ny antsiprian'izay eo amin'ny rindran-tsary tahiriny ainy 10 tapitrisa ariary ho an'ny isam-pokotany taotolo iara santionany tamin'ireo fizaram-bola nataon'ny fitondrana fanavaozana mampametra-panontaniana ny mpanara-baovao ny loharanom-bola sy ny masotsivana azahoana izany tsy tokony hiteraka adevitra ny fizarana sy fanomezam-bola ataon'ny fanjakana etseroa hoy ny député Pety Rakotony Ainy tsy tokony hampametra-panontaniana ihany koa izany mazava manko ny asa ataon'ny fitondrana manampy ny vahoaka ary manamafy ny famahana ny olana eto amin'ny firenena ho ihany ny solombavam-bahoaka Rakotony Aina Pety manana ny tahirim-bolany ihany koa ireo androm-panjakana hoy ny fanamafisana ary ny lalàna no mametraka izany valiny mazava ny reo anandrom-panjakana reo salan'ny présidansy ny primature lalàna zany fampiasa eran-tany a misy caisse noire reo zany caisse noire lalàna zany fa tsy alatra zay fa zao no tokony ho izany le volany mena ny mpianatra ve sa tokony homena sisy olo afaka contesteva ny volany mena président ny mpianatra ny manday dia sisy lanjany misy lanjany ka le volany mena tena ny mena n'le tena tokony homena anazy anie
ary tonga de ono eo sitako zay kritika enany zany. Mikasika ny fitakiana fandravana ny androm-panjakana indrindra fa ny anteny miram-pirenena dia nilaza ity solombavam-bahoaka ity fa hitarika krizy vaovao eto Madagasikara raha amin'izao isika no andrava ny anteny miram-pirenena betsaka ny akon'izany eo amin'ny fiainam-pirenena hoy ny fanazavana. Raha ravanao ny Assemblée nationale zao araky ny lalam-pandrena de mbola fividianana 2-3 mois 60 à 90 jours angamba nisy zay zany tokony hazava amintsika zay akoatra ny hoe raha vatsika ny androm-panjakana miala agnatin'ny lalam-pandrena tika zany a de ireo asa rehetrarehetra projet na asa lalagna na ina mijanonareo satria nahoana miala teto ny mpampamatsy vola zay ka ianareo zay miteny mpitady tsy zareo mba mandiniha sara fa izy ty tsy hoe etenetenenina fotsiny agny ny député tsy ho sakana amin'ny fanovana zay fa le misy olona mako miteny olona ny lasaka ny piry tsy lany fidina akory fa te hoe mba gnay mba teo CT gnay mba teo CST zay iny ila izy nefa de tsy mijery akory ny hoe inona ny conséquence ny amin'ny fiaignan'ny firenena raha ohatra ka zao ny atao. Ilaina ny fitoniana ara-politika sy fanajana ny rafitra misy satria izany no antoka ahafahana manohy ny asa fampandrosoana sy misoroka ny korontana mety anohitoina ny hoavin'ny firenena ho ihany ity député ity. Lafim-baovao ahafatanteraka kosa nanomboka androandry ny fionam-be momba ny varotra sy ny fampiasam-bola eo amin'ny Madagasikara sy États-Unis izay mikendry ny ampiroborobo ny fanakalozana ara-barotra sy fampiasam-bola eo amin'ny firenena rotonta. Olona maherin'ny zato no mandray anjara ka anisan'izany ireo tompon'andraikitra ambony avy amin'ny gouvernemanta malagasy sy Amerikanina, ireo mpitantana avy amin'ny sehatra tsy miankina sy ireo mainty molalina ireo fandaharana fanakalozana toana ny departemanta mpanjakana Amerikanina ary ireo orinasa malagasy mikasa hiditra amin'ny tsena Amerikanina. Fiaraha-miasa izay ampiana ny fiankinan-doha amin'ny fanampina avy any ivelany sy manome lanja ny otrikareana anana ny firenena tsirairay. Miorina ihany koa amin'ny fitondranana manana fandavantena ametraka tontolo ara-barotra ara-drariny sy mangarahara ary manohana ny fandraharana ny fiaraha-miasa mifandanja hoy ny fanamafisana. Asa mitaky fiaraha-miasa mba ahafahana mampitombo ny arena ho an'ny rehetra sy ahafahany orinasa maro miroborobo kokoa sy ahafahany olona maro mahazo tombony kokoa amin'ny alalan'ny famoronana asa ho an'ny mpiasa malagasy sy Amerikanina. Isy ny fanakalozana isan-tarika miompana amin'ny fambolena fizahantany arenan-kibony tany asa tanana sy famokarana lamba ao anatiny Mutuis. Aorin'ity fionam-be ity dia mbola iona mandritry ny volana maro misesy mba andinika ireo adievitra ho asa mivaingana sy azo tapahitanana ireo mpandray anjara. Nampiasa vola mitentina 240 tapitrisa dolara teto Madagasikara ny firenena mikambana tamin'ny taondasa ao anatin'ilay drafitra fiaraha-miasa 424 sy 824 na dia teo aza ny krizy ara-sosialy sy ara-politika ny fahasahiranana ara-toekarena ary ny fiovany ny toetrandro. Nifantoka tamin'ny asa efatra izay everina ho tena lahara-pamiana izany toy ny fampandrosoana ny mahaolona, ny fanjakana tsara tantana, ny fiarovana tontolo sy ny fampivoarana ny toekarena. Raha ny tatitra navoaka androany 300 sy iray alina ny sora-pahaterahana, 540 ny karapanondro no voazara tany amin'ny faritra atsimo. Olona 507 alina no nomenina fahafahana miditra amin'ny fitsarana ary ministera 20 no efa manana rafitra fanaraha-maso sy fanombanana. Eo amin'ny sehatry ny fahasalamana kosa indray naomby ny famogorana ny lefakozatra zazavavy 570 faingo ray tapitrisa no voaro amin'ny aretiny tovam-pananahana ary vehivavy sy ankizy 5 alina sy 4 no nahazo fanampina ara-tsakafo. Nisy mpampianatra 1 sy 1 alina no nampiofanina ka nahafahany olona manodidina ny 5 alina sy 3 ny sitraka traikefa sy fahaiza-manao. Isan'ireo asa ny fantohana ihany koa ny toekarena, orinasa madinika salatsala ny 510 natsangana, tanora 9 no nahazo asa na nanao fandraharana ary fotodrafitrasa ambanivohitra 30 natsangana raha ity tatitra ity. Ankoatra ireo faritra 420 no nametraka drafitra hiatrehana ny fiovan'ny toetrandro. Ala 9,000 hektara no narenina ary velarantany arovana
5 sy 4 sy 5 sy rahetsy hektara no atsaraina ny fitantanana azy eo amin'ny lafiny tontolo iainana. Ny arahany asa nampahomby ireo asa ireo ny gouvernemanta ny sehatra tsy miankina ny fiarahamonim-pirenena, ny banky iraisam-pirenena, ny vondrona européenne ary ny SADC. Namatsy vola izany ihany koa ny Allemagne, Canada, États-Unis, Frantsa, Japon, Norvezy ary Korea Atsimo raha ity tatitra ity hatrany. Vaovao avy any amin'ny distrikan'ny Marolambo kosa indray miaina fahasahiranana ara-sosialy ny mponina ao amin'ny distrikan'ny Marolambo amin'izao fotoana izao. Raha ny vaovao azo avy any antoerana dia tafakatra hatrany amin'ny 400 ariary ny kapokan'ny vary fotsy. Distrika isan'ny sarodalany Marolambo raha mita amin'ireo distrika rehetra ao anatiny faritany Tomasina. Ny lalana miainga avy ao Manory ihany no mba ahafahan'ireo fiara-mitatitra ireo entana ilaina andavanandro any amin'ity distrika ity. Saingy tandindomindoza ka tandindomindoza mitady ho potika izany ankehitriny no ny tombotsoan'olombitsy ka anaovany solombavam-bahoaka lantany antoerana Antsoavo amin'ny fitondram-panjakana ny Antsiprian'izay eo amin'ny rindran-tsariny Tahiriny aina. Commune 4 no mandrafitra ny distrikan'ny Marolambo, distrika Farin'ny Atsimo ao anatin'ny faritany Tomasina, distrika isan'ny sarodalana satria raha hoan'ny tapany andrefana dia ao an-tany fotsiny fidirany entana ilain'ny mponina andavanandro. Raha hoan'ny tapany Atsimo indray dia avy any amin'ny distrika ny Fandrina, raha toa kosa ka avy ao Manory ihany no azon'ny fiara tsy mataho-dalana ale. Misy fiatraikany amin'ny mponina izany ka antony mampiakatra ireo entana ilaina andavanandro. Raha ialina ariary ohatra ny iray litatra amin'ny lasantsy, 400 ariary ny kapokan'ny vary amin'ireo commune sasany ao anatin'ity distrika ity. Raha toka 300 ariary ny kapoka ao amin'ny renivohitry ny distrika. Manampitrotraka ny olana iainan'ny mponina ny faratsy ny tompambolena tamin'ity taona ity, any ka vitsy ny vokatra niakatra tamin'ny alalan'ny tavy izay fomba fivelomany ny mponina. Nanamafy ny solombavam-bahoaka fa tena mila fijerena aingana ny vahoaka ao amin'ity distrika ity ary antsona ny ministry ny mponina izany. Somary ambany fa efa mividy ary midangana be daholo ny vidin-javatra noho ny voalohany tsy fisindalana. Le lalana avy ety Manory mandeha Marolambo 2 ariary ny kilo ana entana dikan'izany ambara-patongavana Marolambo zegny raha rehetra vidina mividy ho viva 2 litatra sasany zany ianao dia ampiana 3 ariary aloha king tonga Marolambo. Reny boisson star amin'ny tavoahangy plastika regny tsy lasaky ny ray alina ny vidiny ao Marolambo. Lafo tena lafo. Mba ilazana hoe mila vonjy izahay. Misy lalana maromaro mitsofokany dia ny sakafo sy ny PPN hoan'ny olona any zany dia tsy mitovy ny lavaka idirana. Ho an'ny commune vitsivitsy avy ety amin'ny tapany andrefana dia avy ety an-tany fotsiny miditra ny entana. Dia tsy misakafo tsy menamenaka avy any Marolambo ireo fa avy ety an-tany fotsiny hoanina. Mivarotra entana ireo dia ety an-tany fotsy koa. Mitovy amin'izany ny tapany Atsimo avy any Fandrina ny miditra. Mamboly variny any Marolambo efa hainao tsara zany fa saingy tendrombohitra le toerana dia kely ny velaran-tany azo ambolena ho an'le tanimbary zany dia manao an'le tavy ny tena fiveloman'olona. Ratsy be le taona teo le olona zany manomboka mitavy ny orana ny rotsaka vitsikely na may tavy, ny olona ndray namboly le vitsikely na may namboly maina ny andro tsisy naniry le zavatra nambolena. Ny sasany rehefa tsy navana intsony zarara mihitsy ny voambary any Marolambo. Aina dia aina zany ny fiakarany vidim-bary hidangana ambony be satria sika miresaka zao dia efa maro ireo faritra ahitana vidim-bary 400 ny ray kapoka. Menimenina ny any loatra fa ambany be ny vidim-bary fa za solombavam-bahoaka any Marolambo miteny menimenina izahay fa ambony loatra ny vidim-bary. Eo Marolambo tapitanana amintsika miteny zao 300 400 ny farany mora. Ny lalana avy ao Manory ihany no any lalana tokana tonga ny fiara tsy mataho-dalana ifanakalozana amin'ireo distrika hafa. Loza mananotanana ny mponina ao Marolambo ny fisian'ireto fitaovana lehibe na ny engin itrandrahana volamena amin'ny faritra manakaiky ity distrika ity ary amakivaky io lalana io. Taorian'ny fanamboarana ny lalana ny taona 2024 mantsy dia nisy fifanarana nataon'ny mponina fa ireo fiarabe na ny camion aza tsy mahazo alalana mandeha amin'io lalana io intsony. Fitrandrahana volamena no animbana ny fiainam-bahoaka anarivony hoy ny fanontaniana mipetraka. Tsy nisy fifampiresahana tamin'ny solombavam-bahoaka rahateo izany raha ny fanamariana. Fa le lalana efa tsy nisy tao Marolambo zany hoe ny camion ny vezivezy tany Marolambo 2 herinandro ka hatramin'ny 2 volana ny andehanany eo
amin'ny lalana 300 kilometra rehefa nandeha ny fangatana sy ny antsoantso fanerenankolaka mihitsy aza moa dia novakina ny lalana nasiana an'izay indray namaky lalana ary raha voavaky fotsiny aloha tsisy fanamboaran-dalana fa fitrongisana famakina dia nisy lahadinika ny fanaovana ary tapaka tamin'izany namoahana fanapahana régionaly tany amin'ny région zany fa 3 tonnes sy tapany ihany ny 4x4 mahazo mandeha tsy mahazo manitsaka an'iny camion mbola mipetraka izany lalana zany hatramin'izao ny atahorako dia ity raha vao midy tioan'izay io dia igrevy ny mpanao mpitatitra amin'ny 4x4 dia rehefa igrevy ny avany dia maralambo no tezitra satria tsisy 4x4 andeha eo hoe maninona ny simbaina ny lalana rehefa idy tio engin io hanao forcé koa ny camion hoe ay zany zay ny sakanana fotsiny fa ity avela mandeha eo isika vao sambo sahirana hoe inona ary le ho atao fa mikorotana ambony ambany izay nge le anontaniako hoe ny ministre ny travaux publics raiso ny andraikitra aloha alamino asoro tao iny note iny dia andao ampidirina daholo ny camion dia tsisy olana dia za am'izay mangina fa baly lefa rahatena manko izy tika tsy hitako koza fa raha izay ny manakana nareo mampiditra ohatra no hafahafa le izy raha ny angom-baovao dia misy fanangonana tsonihy nataon'ireo mponina amin'ireo toerana hitrandrahana volamena manakaiky ny distrika ny Marolambo ity tsy anaiky ny fitrandrahana izay kasaina teratany vahiny atao ireo mponina raha ny vaovao ihany tsy anaiky ny andehanan'ireo fitaovana vaventy amin'ny lalana mampifandray an'ny Marolambo amin'ny Manoro amin'ny renivohim-paritany ihany koa ny mponina satria animbany lalana izany ary anampitrotraka ny olana ara-sosialy efa misy any an-toerana andrasana ny toyny vao makasika ny tanàna Antananarivo renivohitra kosa indray dia tozo ny olona mendrika hitantana azy ny tanàna Antananarivo ary azo heverina sahady ny isiny fanovana anaty ao anatin'ny fotoana fohy raha ny faneho-kevitra nataon'ny mpanohana ny eo anivon'ny antokotiko Madagasikara ao anatin'ny boriboritany fahatelo olona efa ampitraikefa sy mahafantatra ny maran'ny mponina ny filohan'ny délégationna manokana hitantana tanàna hoy izy ireo Antananarivo madio modely io kosa no andrandray mponina amin'ny alalan'ny fandaminana izay apetraka ataon'ny mpitantana ny antsipriany izay tanteriny Andro Miaratina eo amin'ny saritry Ndatsariny ny Arotanjo ny araba sy ny rarysony filohan'ny délégationna manokana hitantana ny tanàna n'Antananarivo ny mpikatroka rehetra eo anivon'ny antokotiko Madagasikara anatin'ny boriboritany fahatelo androany ny boriboritany fahatelo izay fari-piadidina ny andriketany mahasolom-bava-baoka azy nandritra ny fipito-piasany indrony sesy ny alohan'izao andraikitra vaovao sahan'izao ary ny antokotima izay nipoirany Antananarivo madio Antananarivo modely no tanjona ho ny fanazavana tany fahatelo dia miaraba ny PDS Keno Ralambanana dia voatendry hitatana tanàna Antananarivo. Miaraba ihany koa ny solombavambahoaka Ramboady Velo Ili eto amin'ny boriboritany fahatelo. Makasitraka indrindra ny fitondrana fanavaozana tarehin'ny colonel Nandrenarina Mikael izay nanome fitikisana azy ireo hitondra ny tanàna Antananarivo renivohitry Madagasikara araka voalaza mba ho tanàna madio ary tanàna matehonina ho modely izany tanàna Antananarivo izany dia maneho ny firariantso itiko Madagasikara eto boriboritany fahatelo mba aleo alasany ireo ray aman-dreny ireo eo amin'ny adidy-masina izay raisiny eto amin'ny firenena. Todiny olona mendrika hitantana azy ny tanàna n'Antananarivo hoy ny ministra ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arak'asa olona efa ampitraikefa ary mahafantatra ny marary ny mponina ny filohan'ny délégationna manokana hitantana ny tanàna ho izy ka azo heverina sahady ny van'ny olana anatin'ny foezaka sy ny lavitrezaka. Fa manana ny traikefa izy io amin'izay eto manana ny fitantanana n'Antananarivo dia mandaza izy solombavambahoaka fa tsy misy zay tsy ataony io manao asa sosialy io manampy ny sahirana io manampy ny fanazanjahantena io ny mpanao iby io miresaka amin'ny olona rehetra io ary nazo ny commune urbaine Antananarivo nazo ny solenasao makasitraka ny PRRM makasitraka ny premier ministre makasitraka koa ny atoko zay leviny zay nipoirany fa tojo ny tena hoe olona idéal ho Antananarivo dia mirahasoa anao mirahasoa anareo terina aleovo marasana
anarany fitondrampanjakana no mitrodranonao anareo mba efa be amin'izany adidy amanandraiky zany koa dia mindro somanateny izay fandrosa taminarivo vova daholo ny olana ao anatin'ny fotoana foy ao anatin'ny lavitresaka efa nifampiresaka sika fa manana tetika ianao ampandrosonany ty taninarivo tya any tena mazava dehibe an'izao ranga PDS zao dia tsy tia kolokolo io ary tsy tia an'izany izy fa olona famalinana izy manana ny fahitreny izy olona tia tanindasany io. Nametraka fanambo maro ny PDS izay vao nandray ny toerany tamin'ny fomba ofisialy omaly. Laram-pamiana ho azy anatin'ny fotoam-piasany ny fako ny fandaminana an-tsena ary ny fanamboaran-dalana. Tsy adino ihany koa ny famahana ny olana izay dray ny mpiasan'ny komina. Taorian'ny fandraisan'ny Ralambo manana fe ny toerany ma PDS azy eto Antananarivo renivohitra dia mandray ny toerany mahasolo mavamboaka ny boriboritany fahatelo azy kosa i Ramboarivelo Andrianantenana Jocelyn Willy. Fahatombanana ho mahery ny 1.7 miliara ny fanarenana ny faritra rotiky ny ady ao Gaza raha nitatitry ny firenena mikambana sy ny vondrona Europeana. Mety aharitra 10 taona izany fanarenana izany. Maro mantsy ireo trano sy fotodrafitrasa goavana potika ary olona antapitrisany no voatery nandrositra ny fonenany vokatry ny ady ny antsipriana izay. $7 mahery ny vola ilaina hanarenana tanteraka ny Gaza ary mety haritra 10 taona ny asa fanarenana raha nitatitra navoaka ny firenena mikambana sy ny vondrona Europeana. Nipoaka ny volana Oktobra 2024 ny ady ka niteraka fahampitena manerana ny faritra izany. Nandritra ny fifandonana simba na rava tanteraka ny fonenandreo ponina tsy afa-miasa intsony ny akamaroan'ny fotodrafitrasa ilaina amin'ny fiainana andavanandro toy ny hopitaly, ny sekoly ary ny tambazotran-drano sy ny herinaratra. Araka ny tarehimarika nivoaka farany, trano mahery ny 7.3 hetsy no simba. Olona manodidina ny 2.7 tapitrisa no voatery nandositra ny fonenany ary maro amin'izy ireo no miaina ao anatin'ny fahatrana lalina sy ny tsy fanjari-sakafo amin'izao fotoana izao. Ankoatr'izany, nihenatra amin'ny 4.9 ny toe-karena ao Gaza ka manasaritra ny fiverenan'ny fiainana ara-dalàna. Ny ampahany lehibe amin'io vola io dia natokana hanarenana ireo fotodrafitrasa tena ilain'ny mponina toy ny trano fonenana sy ny toeram-pitsaboana ary hanarenana ny toe-karena sy ny rafitra sosialy. Voalaza fa mila $9 miliara ao anatin'ny 12 volana mba hanarenana ireo asa fototra sy hanampiana ny mponina mba hiverenany amin'ny fiainana andavanandro. Na izany aza, miankina betsaka amin'ny fiarahamientan'ny sehatra iraisam-pirenena sy ny filaminana maharitra ao an-toerana ny fahombiazan'ity fanerenana ity. Raha tsy misy ny vahaolana politika mazava sy fikatsahana fandriampahalemana dia mety ho sarotra ny hanatanteraka ireo ezaka goavana ireo. Amin'ny ankapobeny, sy vola ihany no ilaina hanarenana ny Gaza fa faiza mitantana sy fitoniana maharitra satria ny tanàna sy ireo fotodrafitrasa azo atsangana saingy ny fandriampahalemana no fototra hampatezan'ny fanarenana. Fa tokony alavaina ny fampitsarana vonjomaika ny ady eo amin'ny États-Unis sy Iran hoy ny filoha Amerikana raha ny zavamisy dia mbola lavitra ny vahaolana maharitra amin'ny ity fifandonana eo amin'ny Israely, Iran sy États-Unis ity. Ny antsipriana izay. Herinandro vitsivitsy lasa izay nifanaraka Iran sy États-Unis fa hampitsahatra ny fifandonana mandritra ny 2 herinandro. Ezaka hanomezana fotoana fifampirarahana ara-diplomatika. Hanalefahana ny herisetra sy hanokafana varavarana ho amin'ny fafanakaloza-kevitra, indrindra mikasika ireo olana saripady toy ny fandaharana asa nokleary any Iran sy ny sazy ara-toe-karena napetraka États-Unis io fifanarahana vonjomaika io. Tsy nisy ny ezaka lehibe hita sy vita nefa hatreto ary mbola mitohy ny sy fitovian-kevitra lalina eo amin'ny roantota. Anisan'ny teboka mampifanditra ny resaka fanaraha-maso ny asa nokleary sy ny fanesorana ireo fepetra faneriterena ara-toe-karena mahazo an'i Iran. Etsakilany, mampitombo ny fihenjanana koa ny ady-hevitra momba ny fivezivezena ao amin'ny détroit d'Hormuz, izay lalana stratezika iakina ny fivezivezen'ny solika maneran-tany. Tsy vitany hoe misy fiantraikany eo amin'ny faritra ihany ny olana toy izany, fa mety hiteraka vokany midadasika amin'ny toe-karena sy ny filaminana maneran-tany. Manoloana izany toe-javatra sarotra izany, dia nisafidy hanalava ny feim-potoana fampisaharana ny ady vonjomaika i Donald Trump, ka nampanantena fa hanome fotoana fanampiny ho amin'ny fifampirarahana sy vahaolana sy hiverena ny fifandonana mivantana. Mbola hita ihany anefa fa marefo ny fandriampahalemana satria samy mitazona ny toerany sy ny tombontsoany ny roantota, samy sy vonona hanao ny fifampirarahana lehibe. Mitoetra arak'izany ny ahiahy mety hiverena ny fifandonana tampoka, manoloana ny fahalanavana ny fotoana eritreretin'ny Donald Trump fa hampizaharana ny ady. Hitarika amin'ny fiverenany hesika ara-miaramila ny sy fifampitokisana sy ny fifandirana lalina ka hina hanamafy ny sy fandriampahalemana ao Moyen-Orient ary dia hiatraika mivantana amin'ny sehatra iraisam-pirenena.
Fananamafy ny fanoana ny any Afrika Atsimo i Frantsa taorina ny sorany filoha Amerikanina any Afrika Atsimo tsy ho isan'ny vondrona G20. Tsy afaka hanatrika ny fihaonana an-tampony G20 izay ho ataony volana Jona ho avy izao arak'izany i Afrika Atsimo. Tsy eken'ny Frantsa moa izay tsy fampandraisana anjara any Afrika Atsimo izay raha ny fampitambo avao ny masoivo ny antsipriany izay. Tsy mahazo manatrika ny fihaonan'ny G20 any Florida i Afrika Atsimo hoy ny Amerikanina. Manana anjara amin'ny fihaonan'io Afrika Atsimo hoy kosa ny Frantsay. Tafiditra eo voanisy vorovoro ara-diplomatika i Afrika Atsimo ankehitriny. Nesoriny Donald Trump tsy ho isan'ireo mpikambana eo amin'ny vondrona G20 manko ity firenena ity. Vokany tsy afaka hanatrika sy handray anjara amin'ny fihaonam-ben'ny ny vondrona atao any Florida ny volana Jona ho avy izao. Etsy andanin'izany amin'ny mampikambana mpamorona ny G20 azy dia nandrososikevitra tokony hampandraisana anjara amin'ny Afrika Atsimo amin'ny fihaonana faratapony io i France. Amin'ny mampikambana mpamorona ny vondrona G20 ny Frantsa dia nanamafy ny masovo Frantsay ao Afrika Atsimo fa mpikambana tanteraka ao anatin'ny vondrona G20 Afrika Atsimo ary manana anjara tanteraka amin'ny fivoriana izay tanterahana any Florida. Manahy anefa i Afrika Atsimo fa mpitombo ny olana efa misy eo aminy sy Etats-Unis ny fikirizana handray anjara amin'ny fihaonana any Florida io. Tanàna iray mahavariana any Espagne sy ilay kintana mitsorika ireo indray no afakely entina amintsika amin'ity androany ity. Any amin'ny faritra Andalozia any Espagne any no misy ity tanàna mahavariana sy miavaka kely ity. Any amin'ny tapany atsimon'ny Espagne no misy azy. Miavaka tokoa ity tanàna ity satria vato voajanahary no tafo izany hoe tao ambanin'ny vato no nanamboarana ilay tanàna. Misy aza no ao anaty vato lehibe mihitsy. 2.20 kilometatra tora-droa eo ny velarany ary manodidina ny 3,000 ireo mponina ao aminy. Ao amin'ny faritany Cadix, toerana be tendrombohitra sy renirano no misy azy. Tsy lavaka na lavabaty ny hoadin'ny olombelona tamin'ny fanorenana ireo trano ireo akory izy ity, fa vato lehibe voajanahary ary lasa tafon'ny trano naorina tao ambaniny. Ankoatry ny trano dia misy arabe sasany voasarin'ny vato lehibe eo amboniny. Anisan'ny misarika mpitsidika maro ity toerana ity ary lasa iray amin'ireo toerana hafakely eran-tany. Nanaitra ny maro halina ny tranga hafakely niseho teny anapakapaka teny. Samy naminavina sy ny laza izay fantany momba izany rehetra. Araka ny fikarohan'ireo mpahay siansa dia antsoina hoe le rida na koa hoe kintana mitsorika iny hazavana kely hita teny amin'ny napakapaka iny. Voalaza fa vokatry ny potipoty zavatra navelan'ny komety no mahatonga azy ireo, ka rehefa manakaiky ny masoandro ny komety dia mamoaka potipoty zavatra eny anapakapaka vokatry ny hafanana voarainy. Fantatra ihany koa fa isaky ny volana aprily toy izao no matetika ahitana azy. Isaky ny vanim-potoana toy izao dia miditra amin'ny lalana feno potipoty zavatra io ny planeta tany. Rehefa manakaiky ny tany ka mahazo rivotra ireo poty zavatra ireo dia mirehitra manome hazavana mamirapiratra rehefa tazamina avy ety ambonin'ny tany noho ny hafanana. Amin'ity taona ity dia ny 1 sy ny 2 aprily no ahitana azy eny amin'ny lanitra ka kintana mitsorika miisa 10 ka hatramin'ny 20 eo mety ho hita ao anatin'ny ora iray. Ary amin'ny toerana maizina sy lavitry ny jiron'ny tanàna nefa tsy misy rahona no tena hatazamana azy, indrindra rehefa misasaka ny alina. Tapitra ny fampahalalam-baovao tompoko lahy sy tompoko vavy mankasitraka anao hatrany nanaraka izany ny hatramin'ny farany isorana teknisianina sy ireo namana mpanao gazety nafana nanatontosa izao fampahalalam-baovao izao. Mametraka ny soavatsara veloma tompoko.